Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Bonjour. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Joantsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Couche molle fixe, manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao Ny vaovao. Raha te hampirindra sy tiana mora fiainana andavanandro, safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Ahena mafy nisy ny fitsaram-bahoaka any amin'ny commune Androka 20 km miala ny renivohitra ny district any Ampania vokatry ny fandosirany ben'ny tanàna any an-toerana rehefa avy nandona ankizy. Mitsahatra ny fitokonana ho an'ireo mpandrarahany fonja any Manakara izay nitapaka taorian'ny fionana teo amin'ny syndicat-ny mpandrarahany fonja, ny syndicat-ny mpitsara ary ny lehiben'ny fampanohavana any an-toerana. Ireo toerana tsy miala lavitra ny renivohitra no nahasarika ireo olona nitsangatsangana tamin'ity alatsinain'ny Pentecoste ity. Maro ny antony tsy ahafahana nivoaka lavitra hoy ny olona sendranay. Namen'ny tanàna nandritra n'ity fetin'ny Pentecoste ity ny varotra sy ny fisotrotoka ankalamanjana indrindra fa ny androany alatsinain'ny Pentecoste. Mampametra mpanontaniana aizany tompon'andraikitra. Marisaka iraisam-pirenena tanteraka omaly ilay fampisehoana lehibe tao Manchester izay nampitondraina ny anarana hoe On Love Manchester ho fahatsiarovana ireo namony ainy tamin'ny asa fampirona tany an-toerana ny 20 Mey lasa teo. Ny andedin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manoka ihany koa ho an'ireo mpanaraka ny vaovao Kolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Ny anombotsika ny vaovao amin'ity alina ity ahina mafy nisy ny fitsaram-bahoaka any amin'ny commune Androka 20 km miala ny renivohitry ny district any Ampania vokatry ny fandosiran'ny ben'ny tanàna any an-toerana rehefa avy nandona ankizy. Faladiny Andry Rarson. Tafavoaka ny fonja ny Tazomanas Vonjomaika ty ben'ny tanàna ity omaly tao aorian'ny fanariana nataona olona sy lombavamboaka amin'ny fitsarana tany an-toerana. Noho io fahafahana Vonjomaika azony io dia nanao fety be tao an-tanàna inga ben'ny tanàna sy ireo olona bombazy. Tao aorian'io lanonana io anefa dia nandona ankizy inga ben'ny tanàna ka nilefa avy hatrany. Sorana noho izany nivoaka ka mitady inga ben'ny tanàna amin'izao fotoana anaovana fitsaram-bahoaka. Raha ny vaovao voaray hatrany dia misy ny didy mampisambotra inga ben'ny tanàna vokatry ty délit de fuite nataony omaly ity. Vesatra roa samy hafa izany ankehitriny no nanjian'ny fitsarana ty ben'ny tanàna Nandroka any amin'ny district Ampania ity. Hoentina aminao eto amin'ny fampalalam-baovao Kolo TV hatrany toy ny tirara ben'ny tanàna Nandroka any amin'ny district Ampania ity. Mitsahatra ny fitokonana ho an'ireo mpandrarahany fonja any Manakara izay nitapaka taorian'ny fionana teo amin'ny syndicat-ny mpandrarahany fonja, ny syndicat-ny mpitsara ary ny lehiben'ny fampanohavana any an-toerana. Fanadiny Andry Rarson hatrany. Omalala tamin'ny 12 alina ny vita ny fionana teo amin'ny syndicat-ny mpitsara, ny syndicat-ny mpandrarahany fonja,
ny lehibe ny fonja ao amin'ny faritra Vatovavy-Fitovinany, natria ny lehibe ny fampanoavana sy ny lehibe ny fitsarana ao Manakary ary ny inspection générale judiciaire sy ny inspection générale ny mpandrarany fonja rehefa naharitra 420 ora. Tapaka tao aorian'ny fionan'io fahatsahatra ny fitokonana ataon'ny mpandrarany fonja. Ampiarina ihany koa ny didim-pitsarana ho an'ireo mpandrarany fonja tokony ampiarina izany. Izany hoe, roa taona an-tranomaizana ho an'ny 3 tamin'ireo mpiandry fonja ary sazo miantona ny ray. Ny alarobia Ratsahivana no nivoahany io didim-pitsarana io ary nanomboany fitokonana ho an'ireo mpandrarany fonja rehefa tsy nanaiky ny fampiarana ny didim-pitsarana tamin'ireo namany. Tsy nanaiky io fandikan-dalana io ny sendikany mpitsara ary nidina tany an-toerana ny taky ny fampiarana ny lalàna. Entina amin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV ihany ny votoatiny ity raharaha ity. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mirona kokoa any amin'ny lafiny ara-toe-karena ny fifandraisana iraisam-pirenena ankehitriny araka ny nambaran'ny manam-pahaizana momba ny fifandraisana iraisam-pirenena iray fanandriny Mioramanitra. Ny lafiny politika matetika no ahitana fifandraisana iraisam-pirenena amin'ny ankapobeny. Amin'izao fotoana izao, efa mirona kokoa any amin'ny lafiny ara-toe-karena ny fifandraisana iraisam-pirenena. Hita izany amin'ny fifandraisan'ireo samy firenendehibe rehetra, na ihany koa ny fifandraisan'ireo firenendehibe amin'ny firenena andalam-pandrosoana tahaka ny Madagasikara. Ny diplomatie relation internationale zany dia asa vaiko manokana eto satria tsy ohatran'le diplomatie et relation internationale taloha klasika taloha tsony hoe mifandraisany fanjakana sy mifanjakana sy firenena sy firenena fa tena diplomatie économique zao no tena resaka. Zany hoe any amin'ny resaka ara-bata sy toe-karen'ny firenena samy firenena no mijery zay tombontsoa mety asoa amin'ny firenena malagasy satria araka ny teny filoham-pirenena tamin'izy farany teto dia hoe isika tsy vita amin'ny tanisa fotsiny hoe manan-karena manana zao sy manasofa tokony mba mijery ny traikefa zay ananany any amin'ny hafa mba hahafahantsika mamadika ny arenantsika ho an'ny fampandrosoana malagasy. Ilaina fahaiza manao sy traikefa matotra ny fifehezana izany fifandraisana izany mba hitondra tombontsoa ny firenena tsirairay araka ny tokony ho izy. Ireo firenena mandroso hatrany amin'ny ankapobeny no mahazo tombontsoa bebe kokoa manoloana ny sehatra iraisam-pirenena tahaka izao. Efa nahitana fivoarana ny fifandraisana iraisam-pirenena indrindra taty amin'ny faritra-dranomasina Oseana Indiana. Atsika Madagasikara manokana zao aty amin'ny Oseana Indiana dia misy efa ivoarana le ataontsika hoe nouvelle donne géopolitique tiako tenenina zany hoe misy an'ireny le hoe terrorisme sy ny pirate sy ny an'ireny tokony ho fehezina taolitaoly ary indrindra zany eo amin'ny fifandraisana ara-toe-karena sy sisa amin'ny partenariat amin'ny firenena rehetra araka le esprit hoe gagnant gagnant. Indrindra le teneniko teo hoe diplomatie économique zao ny aherisoantsika any amin'izay tana tombontsoa ho an'ny Madagasikara ohatra ny Chine zao hitantsika fa tena tonga dia any amin'ny resaka tena hoe toe-karena sy fivoaran'ny firenena ny azy ny herisoana. Ho an'ny Madagasikara efa maro ireo manam-pahaizana manokana amin'izay fifandraisana iraisam-pirenena izay, saingy olana hatrany tsy fampino mangarahara amin'io sehatra io na ny asan'ireo masivo na ny fe-potoana iasany. Araka nitsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia ireo toerana tsy miala lavitry ny renivohitra no nahasarika ireo olona nitsangatsangana tamin'ity alatsinainy Pentecosta ity. Maro ny antony tsy ahafahana nivoaka lavitra hoy ireo olona izay sendranay tamin'izany. Onona saina. Bypass, Marimasay, Tsimbazaza, Analakely sy Ambojatovo. Ireo amin'ny ankapobeny no safidin'ireo mpitsangatsangana tamin'ity androany ity. Ny fidanganan'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao, ny fahasarotan'ny fiarafondiana sy ny fitohanan'ny fifamoivoizana no antony nahatonga ireo mpinamana sy fianakaviana ny safidy ireo toeran'ireo. Izay teo am-pelantanana ihany koa no nataona ampy hoy ireo sendranay. Afany Ambotsoa dia mitsangatsangana etỳ bypass satria atony akaiky amin'izay tsy mody ariva rehefa amin'ny tsy alavitra zany rehefa mody. Tsisy ny fanomanana mihitsy zany fa zay am-pelantanana ihany no natao zay mahamety azy. Zay zao avy eny Anosy-Patrana zao zay dia fianakaviana mifanakaiky amin'ny mpinamana dia safidianana ety zao mba akaiky tsy dia tena lavitra firen'ilay tomobile. Moa rehefa mody koa amin'ny ariva le tomobile koa hainareo ihany fa tena enjana be mihitsy le tomobile dia ety zany mba akaikaiky mba vita ditongotra ihany eo. Tsy dia tena hoe nisy budget manokana fa tsy dia tena hoe marakaraka izay am-pelantanana zany no ohatran'ireny maso tsokony ireny ankely ananana ihany no ahiratra
za zao raha niniviko dia avy any Ambohimandroso. Zanako aty dia mba makaty. Nisy ihany koa ireo fiangonana nisafidy ny androandroany anatanterana ny fitsangatsanganana ho mariky ny fiombonana sy fitaizana Europea no antony raha ny fanazavana. Ny fiangonana moa zany a dia amin'ny mahafiangonana azy a dia mitaiza ny olona voalohany aloha zany hoe ara-panahy tena hoe mampafantatra ny olona fa hoe misy angeza lanitra zany. Fa ny faharoa koa samy mbola eto an-tany ka hoe miaina ao anatin'le hoe fifankatiavana sy le fihavanana satria nampihavanana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ny fiangonana. Raha ho anay sotro fitiavana rehefa aveo moa nareo andalo eny rehetrarehetra eny a tsy mahita olona mihitsy nareo hoe mamy sotro satria efa tena efa notezaina zany, efa notezaina ary avy hatrany raha olona manana heritreritra hoe isotro nohatra zany a dia tsy tiano azy aty hiaraka aminay aty satria tsy misy afahany manao azy zany aty. Fotoana ialana sasatra sy anadinona ny rotorotom-piainana amin'ny fiainana andavanandro ny androandroany. Fotoana ihany koa ny arahan'ny samy mpianakavy. Saika manan-karama olon-tsotra avokoa ny akamaroan'ireo mpivarotra eny Analakely amin'ny fanadiovana ny tsena sy ny tanàna. Misy ihany koa anefa ny manadio ny faritra misy azy aloha sy aoriana ny fotoana hivarotana. Mioramanitra. Tsy mbola nisy tamin'ity androany ity ny fanadiovana ny lalana sy ny faritra misy fivarotana nataony ny tompona andraikitra. Ho an'ireo mpivarotra eo anivo ny tsena akaiky ny pavion manokana. Misy amin'ireo olon-tsotra karamaina amin'ny fanadiovana ny faritra hivarotana sy ny fanariana ny fako. Eo ihany koa hoy izy ireo ny anjaran'ny commune amin'ny fanadiovana ny tanàna, izany hoe izay sisa tsy voadion'ireo olona karamaina no ataon'ireo mpanadio avy any amin'ny commune. Na izany aza, misy amin'ireo mpivarotra ihany koa no efa manana fandaminana manokana amin'izay fanadiovana ny faritra hivarotana izay. Misy le mpanary fako le efa karamaina ireny dia izy manadio an'ilay amena vola 900 izy na 500 dia efa hoe arakaraka le tobo le fako aminao zany dia rehefa miala zany zay dia tonga izy hoe arina avy io fako dia efa hoe mandeha ty. Mbola mpanary miala zay zany tsy mama fahalohanyity zay mama. Mamafa foa zay isa-maraina. Misy olona karamainay mama. Io zay dia mivatra marina dia manadio ihany. Misy ihany misy zesy ndray misy mahavidy. Olon-tsotra dia le amin'ny maraina zany mpiasa ny commune maka. Dia vao tonga maraina le mbola tsy samindray zany mpiasa ny commune maka zany le ohatra hoe le an'olona efa naririny teny iny mpiasa ny commune fa le ohatra zany le olona mbo manana fandava-tena dia manarama le olon-tsotra kely le mbo mitady kely reny. Kely mihoatra ny fako hita amin'ny fety hafa ny fako hita tamin'ny tsena tamin'ity farany herinandro ny Pentecote ity. Aorian'ny fanadiovana ataon'ny mpivarotra no manao ny fanadiovana ny eo anivo ny commune Antananarivo renivohitra. Ao anatin'ny tontolon'izay tsena izay hatrany dia tsy misy intsony ny andro fety amin'ireo akamaroan'ny mpivarotra eny Andravoahangy eny noho ny fitadiavana vokatry ny amafin'ny fiainana. Ny mpividy anefa no zara raha misy satria tsy manam-bola ny akamaroan'ny malagasy hoy ireo mpivarotra. Fanadidinty Yandry Raharson. Tsy misy intsony ny alahady andro fety ho an'ny akamaroan'ny mpivarotra tsendranay teny Andravoahangy nandritra ty alatsinain'ny andro Pentecoste ity. Andro izay tsy asana nefa andresaka rama. Vokatry ny fahatrana lalina maza amin'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao no anton'izany miampy amin'ny fiakaran'ny vidim-bary hoy ireo mpivarotra ireo. Tsisy tsena tamin'ity fahasarotan'ny fiainana vidim-bary miakatra. Nasa midina zany fa efa mividiny olona. Ny hany mpivarotra ny laza ho tsara amin'ny variny dia mivarotra kasikety noho ny andro alatsinain'ny Pentecoste, andro fitsangatsanganana. Ny entana ankoatry ny kasikety toy ny kiraro dia tsy nandeha ho ty mpivarotra kiraro sy kasikety eny Andravoahangy ity. Mandeha be mihitsy ny tsena, indrindra ny tsena na kasikety, maly androany, ny olona nge mitsangatsangana dia mandeha ny kasikety. Fa ny kiraro tsy mandeha. Ao misy tsena. Mety mety tsondre? Mety zavatava. Ai zany. Ai za mainty fotsy zany e. Iny. Rika misy karibony iny ai. Ny andro ny alatsinain'ny Pentecoste toy izao dia zava-dehibe tokoa amin'ny fianakaviana malagasy satria fotoana efa mitafana, ifaliana sy koranana amin'ny tamin'ireo andro andavanandro izay zara raha ionana noho ny entsikentsika amin'ny fiainana.
ankehitrina nefa dia tsy afaka manatanteraka izany fotoana ialana voly sy famitafan'izany intsony ny ankamaroan'ny fianakaviana malagasy amin'ny sitrana sakafo hohanina anio toy ireto mpivarotra teny Andravoahangy ireto. Nameno ny tanàna nandritra n'ity andro fetin'ny Pentecosta ity ny varotra fisotroana toka Ankalamanjana indrindra androany alatsinain'ny Pentecosta mampametra-panontaniana aiza ho aiza ny tompona andraikitra amin'ny zava-mitranga. Andra Raharson hatrany. Miteny ho azy ny sary toy ny mivarotra biscuit sy vatomamy ny mivarotra zava-pisotro mamamy tamin'ity androany ity. Saika nahitana izany avokoa ireo arabe sy erakelatrano teto Antananarivo. Mpivarotra izay tsy mandoa patanty, tsy mandoa hetra amin'ny commune fa ihany koa tsy mifidy na ampitaona na tsy, rehefa manome vola mahazo izany zava-mamamy izany. Mametra-panontaniana manoloan'izany ny mpanara-baovao. Aiza ny tompona andraikitra amin'ny tranga tahaka izao? Tsy hita ve sa ho didy jerena ny fandikan-dalàna toy izao? Tsy andro fety tsy andavanandro. Manjaka ny gabraraka eto Antananarivo renivohitra. Manahirana ny maro amin'ny andro fety isa-taona ny fahazahoana fiara fitateram-bahoaka tahaka n'ity androany ity. Ny taxi be mampitohy ny 67 hektara sy vato no isan'ny nanahirana vitsy no ny asa amin'ny andro fety tahaka izao ary izay no antony nanahirana raha ny fanazavana azo. Isan'ny anatin'ny boky nandraikitra tokony ajain'ny mpanao fitanterana nefa ny fiasana amin'izay andro fety izay. Misy amin'ireo taxi be tahaka ihany koa ny miodina andalana tsy tonga any amin'ny fiantsonana tahaka ny hitantsika amin'izao amin'ny sary izao. Ny anohizantsika ny vaovao kosa indray dia tanan-dehibe anisan'ny voasokajy maloto Antananarivo renivohitra. Mampitaraina sy mampitaraina ireo olona miaina amin'izany moa ny fisian'ireo fako ireo miparitaka ny fako maloto ny rivotra iainana. Nefa azo atao tsara nefa ny manadio ny fato sy manodina ny fako avadika voly. Fanadinitra isika miray. Faritra enina no voasokajy ho maloto eto an-drenivohitra, Anosibe, Analakely, Akadibahoaka, 67 hektara, Ambanidia ary ny Tsonella Amboda. Raha ny tatra navoaka ny OMS, efa zara lasa fahazaran'ny malagasy ny miaina anatin'ny fako misavovona. Eny an-tsena no tena ahitana fako mivangongo, tsena izay sady ifaneraseran'ny olona maro no mazana ahitana fivarotana sakafo ihany koa. Matetika miandry ny fandraisana ndraiky sy ny fanjakana trany isika eo amin'ny fanadiovana sy ny fanangonana fako. Tsy mbola tafitra ny fahazarantsika raha teo ny fanangonana fako. Azo atao tsara nefa ny manangana izay fako izay ahodina ho lasa zavatra ampiasaina indray ary afaka hitadiavam-bola. Afaka anaovana rideau kapsily, afaka anaovantsika décoration kapsily, afaka anaovantsika kanjo kapsily. Dia nisy ny bouteille afaka anaovana baka ordure ny bouteille à partir de bouteille. Dia afaka anaovana décoration koa. Dia ny pneu afaka anaovana meuble. Zay zao no hoe meuble vita amin'ny recyclage. Efa ny firenendrehetra no miroso amin'ny fanodinana fako ho lasa zavatra ampiasaina indray. Efa miroso amin'izany ihany koa araka izany malagasy. Marihana fa manampy amin'ny fahadiovana ny tanàna izany no sady mampihena ny fandaniana ihany koa. Alohan'ny anarantsika ny tony vaovao izay ahitantsika ny vaovao ara-kolontsaina, ny vaovao ara-panatanjahantena ary ireo maresaka iraisam-pirenena dia reto misy dokavarotra. Tsy mitsahatra ny manome fahafa-po anao ny magasin Saint-Georges tsara lalàna sy Horizon Itosy. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro tsara kalitao nefa ny amin'ny vidiny mirary. Hitanao eto avokoa ireo karazana appareil électroménager izay manamora ny asa ao an-tokantrano ao. Ny réfrigérateur sy congélateur maro azo isafidianana tsara. Misy hatrany ireo machine à coudre mitondra ny marika avo lenta Saint-Georges izay fanta-daza maneran-tany. Tsy diso anjara ihany koa ianao amin'ireo appareil électronique maro ary fantaro fa misy ny garantie sy ny service après-vente. Magasin Saint-Georges tsara lalàna, Saint-Georges Horizon Itos, représentant officiel des marques Saint-Georges et Vista. Ao amin'ny Blue Line TV, tena midy manokana 7,100 pe zao azonao ny saina rehetra.
mandritry ny ray volana 45 000 ariary ny chaîne rehetrarehetra fa lasa 30 000 ariary raha makatelo volana mihoatra Blue Line TV io ny tolotra mora indrindra tsy voatery mividy lafo tsy misy engagement ary tolotra azonao jifainy eny amin'ny mpanjijara Blue Line rehetra eny amin'ny tsena supermarché ary eny amin'ny shop liantso Blue Line TV safidy tsara indrindra Finaritra raha Andria. Manaony. Manakory nareo? Akory ale. Salama aby. Mbola tsara. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Azambasar piaro anao madama. Inona ty fananino ty? Voakaiky moka za tamialina. Mampiasa Froscoil. Ody moka tsy maseptra. Mosquito Froscoil. Ampiasaino ndrehetra. Mampiasa Froscoil. Misy batra karazany enina. Mosquito Froscoil. Tsy mora tapaka no mata. Mampiasa Froscoil. Ody moka tena tsara. Mosquito Froscoil. Mampiasa Mosquito Froscoil matory ampilaminana. Sady bola vao mafana be mihitsy izy Kosa misongona dadabe zanonako. Ary ahoana ny tovolahy? Yamo vola efatra azafady eo. Ary fiato manahony ianao. Atao menakely na. Ono aky fa ahoana kindry malafo mofo petape ohatra zao? Tsy ambara telo lovaiko tamin'ny bebeako akia. Safasdan tsy ambara telo ny fahombiazana. Batterie Large Star. Batterie tsy mila entretien, misy alliage plomb calcium ahafahana mametra ny fampiasana rano ho vity. Large Star manana fitehirizana sy rafi-pamokarana avo lento ka kely foana ny herilany ary maharitra hatramin'ny avo 10 eny ny batterie Large Star. Kalitao iraisam-pireneny amin'ny vidiny tena mirary. Large Star. Tu crois qu'elle est comment la vache qui fait du curry? Elle est tout carrée comme le curry. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri kiri kiri. Miasa mafy aho hitsinjovako ny akohonako. Vonona trany aho anampy ny mpiarabelona. Lavitra sarotra ny lalako fa tsy manana iay aho. Fa ny tena mahafaly indrindra dia mihaona amin'ny ankohonako. Rehefa voahary tsara mantsy ny moterako dia lavirary ny diako. Ary tsy miasa rery aho rehefa miaraka amin'ny Shell Rimula. Shell Rimula, lay menaka miasa mafy toanao. ITM 740 etsika iray lehibe ho an'ny fizahan-tany, ny sakafo, ny asa tanana ary ny fialamboly. Ahitana pampiranty mihoatra ny 200 famelabelan-kevitra ary fanentanana isan-karazany. Fampisehoana fandrahoana sakafo iarana amin'ny chef lalaina sy chef Zou, lalao samihafa iarana amin'ny Aléa des Possibles, Madagascar's Fashion Show iarana amin'ny Michael Vida, baptême de plongée, acrobranche, tyrolienne. Izy tao mbola mety ahazona loka marobe sy fotoana manokana ahazona fihenam-bidy. ITM, ny valo hatramin'ny 1 volana jona ao amin'ny village ny francophonie Andohadapenaka. Spaghetti tena matsiro. Spaghetti français. Mora vidy tsara qualité. Spaghetti français. Tsy mirekidraikitra mora andrahoana mitombo tsara mora masaka avitana karazan-tsakafo. Spaghetti français. Mampire antsika tsabe. Spaghetti français. Spaghetti Francia, safidiko safidintsika.
lay e finaritra raha andria manaony manakory nareo akory ale salama aby mbola tsary za malagasy za malagasy za malagasy za malagasy za malagasy za malagasy Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. mba tiany dada hitoetra ireo fotoana mamiarana amin'ny vady aman-janany omeoasy ny smartphone Orange Rise sady niena 169 000 ariary TTC Bezon ny vidiny misy cadeau 1,5 gigaoctet anaovany internet miampiance 1 minitra sy SMS 10 makany amin'ny Orange araroto ny Orange Rise ampifaliana ny data tonga vaingany eny amin'ny toeram-pivarotana Orange. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika nahasarika ny tanora maro ny lalonana sy ny hetsika fampisehoana tamin'ity androany ity nafana ny hetsika tahaka ny teny amin'ny club nautique Ivato mpanakato maro noho ny sesy na nafana ny hetsika fanadidina nafana ny hetsika fampifaliana tamin'ity alatsinainy ny Pentecoste ity ankoatr'ireo misafidy ny hivoaka miaraka amin'ny fianakaviana misy ihany koa ny mamonjy lanonana saika ny tanora ny liana tamin'izany Atovoko zay mba vitanareo zay tokony ampiavanina ny fandrosoany efa manantany dia ho ataonay milay ho azay zavatra ataonay atovoko zay mba vitanareo zay tokony ampiavanina tsy tahaka ny fety iarahana amin'ny fianakaviana amin'ny ankapobeny ny fandaniana amin'ny famonjena fety tahaka izao antony mamaro ny misafidy io karazana lanonana io ho an'ny tety Ivato manokana nafana lanonana fa ombiazana ny an'ny mpikarakara atovoko zay tontolon'ny kolotsaina dia very ny aja sy ny asina omenany ray aman-dreny ankehitriny noho ny tsy fampin'ny fitaizana ilaina ny fampianarana izay fitaizana izay manomboka ny fahakely io ny nasaina mihena ny fahefan'ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao na ny ray aman-dreny niteraka na ny ray aman-dreny ara-piarahamonina raha oharina tamin'ny vanim-potoana ny fahampanjaka hoy ny mpanabe no sady mpandinika ny fiarahamonina tamin'izany vanim-potoana fahampanjaka izany manana ny fahefany ny ray aman-dreny araka ireo oam-pitenenany sy haiteny toy ny hoe fotsy volo amin'ny tany ary loloavina ny tampony loha ny ray aman-dreny amin'izao vanim-potoana iainantsika izao very ny maro-piaingana na ny sotoavin'ny ray aman-dreny ary antony maro no nahatonga izany raha ny fanazavana maro ireo voka tsy nirina zany hoe tsy nomanina zany ho ray aman-dreny ny ray aman-dreny amin'izao vanim-potoana na génération iainantsika izao noho n'ilay fahasarotam-piainana dia variana ry amin'ny fitadiavana ny ray aman-dreny tsy mihevitra lavitra mihitsiny manao fijery akaiky izy zany fa tsy manao fijery lavitra anika ny vola ny fitadiavana ny vola no enjehana fa tsy misy fotsony le fotoana fisahanana n'izany hoe fitaizana ny zanaka izany na ny ankohonana izany momba izay ray aman-dreny niteraka izay hatrany maro ny tranga mampametra-panontaniana amin'izao fotoana izao izay hita eny anivon'ny fiarahamonina eo ireo ray aman-dreny mahavita manao ho fitaovana fitadiavam-bola ireo zanany maniry azy ireny angataka eny an-dalana fa eo ihany koa ny ataon'ny zanaka ny fanadinoana ireo ray aman-dreny nahitana masoandro ny tsy fanajan'ny tanora ireny ray aman-dreny ireny nga hitantsony fa rehefa entin'ny fiasaranany any izy dia any izy aloha fa rehefa mba mahatsiary dia tonga ho amkely eo ihany ny ankizy amin'izao zany atao hoe tsy misy tsony le fanajana olo bebe
na ny anaty bus zao dia tsy mitsangana ny olona mandalo olo dehibe tsy manao azafady mena zavatra tsy misaotra zany a zatra kely nefa sarobidy eo amin'ny fiarahamonina. Ny fifampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka na ny mpitondra sy ny entina no isan'ny vahaolana amin'izany fahaverezany soatoavina izany hoy ny fanazavan'ny mpanabe iray ahafahana mametraka fiarahamonina mirindra eto amin'ny tany sy ny firenena. Ary mila mifampizara sy ny fanakalo hevitra zany hoe tena atao manjaka mihitsy zany a lay hevitra hifanekena fa tsy misy ao akory hoe didijadona mila ihany koa zany tsika miomana foana mba tsy isian'ny fifanalavirana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka na eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka. Ilaina araka izany ny fanovam-pitondrantenany tsirairay ahafahana mamerina ny rafim-piarahamonina malagasy anjakany ny fifanajana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ny mpitondra sy ny entina. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia notanterahana teny amin'ny kianja mitafina Korondrano ny farany herinandro teo ny fifaninana tournoi international de Madagascar taranja judo mpikatroka mahery ny 200 no tonga nandray andrara tamin'izany fanadinta lehilahy Ratondra Arson. Mpandray anjara miisa 200 lahy sy vavy no tonga nandray anjara tamin'ny fifaninana tournoi international de Madagascar natao teny mikanja mitafina ny Korondrano ny sabotsy ny alahady teo. Nahitana mpikatroka avy ao amin'ny nosy La Réunion sy avy any amin'ny nosy Mayotte ny mpandray anjara. Tsy tonga kosa ny solotena avy amin'ny nosy Seychelles sy Maurice. Tanjona amin'ity fifaninana ity moa ny anatsarana ny avy teknikan'ireo mpikatroka malagasy fa indrindra hanazarana azy ireo hifanerasera amin'ireo judoka avy any ivelany. Nanjaka ny atleta malagasy efa nanomboka voafeny ireo mpikatroka malagasy ity taranja Ayad judo ity. Azo nandrefesana tsara ny fivoaran'ny atleta malagasy eo amin'ny taranja judo ihany koa iny fifaninana iraisam-pirenena no totosaina teto amintsika ny farany herinandro lasa teo iny. Tontolon'ny fanatanjahantena izay hatrany dia sambany hoy ny ampita ranomasina ny ekipan'ny FTM Manjakaray izay nandray anjara tamin'ilay fifaninana lehibe fiadina izay tompon-dakan'ny ranomasimbe indiana natao tatsy amin'ny nosy La Réunion. Tsy namokatra ny di izay no azo nambara amezana ny vokatra sy lavon'ny ekipan'ny Saint-Paul tamin'ny isa 20 no fitony FTM Manjakaray ny fantelo ny volana jona lasa teo. Olana ho an'ny reto mpilalao malagasy reto moa raha ny vaovao azy dia ny toetry ny andro satria avy ny orana nandritry ny izay fionana izay. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tanteraka omaly fampisehoana lehibe tao Manchester izay nampitondraina ny anarana hoe On Love Manchester ho fahatsiarovana ireo namony tamin'ny asa fampirona tany an-toerana izay nitranga tamin'ny 20 Mey lasa teo. Marobe moa ireo artista malaza nanafana ny fahatsiarovana io arahoara ny izay mombamomba izay fampisehoana izay sy ny sombony. Different places and I wanna lay with you till I'm old. We shouldn't be drowned. Alohan'ny sarana dia verina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Ahina mafy ny sin'ny fitsaram-bahoaka any amin'ny commune Androko 20 kilometatra miala amin'ny renivohitry ny distrikan'ny Ampani vokatry ny fandosiran'ny ben'ny tanàna any an-toerana rehefa avy nandona ankizy. Mitsahatra ny fitokonana ho amin'ireo mpandrarany fonja any Manakara izay nitapaka taorian'ny fionana teo amin'ny syndikan'ny mpandrarany fonja ny syndikan'ny mpitsara ary lehibe ny fampanaovana any an-toerana. Ary farany moa dia ireo toerana tsy miala lavitry ny renivohitra no nahasarika ny olona nitsangatsangana tamin'ity alatsinain'ny Pentecosta ity. Maro no antony tsy ahafahana nivoaka lavitra hoy ireo olona izay sendranay. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany. Soava-mandry dia veloma amin'ny fo daholo tompoko.
raha te hampirindra sy tiana mora ny fiainana andavanandro safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny fampahalalam-baovao ny arahanao tamin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Fampahalalam-baovao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Ny vaovao niarahanao tamin'ny couche Malfix. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny bonjour jus antsika jiaby Sardine Trésor. Sardine Trésor. Ny fampahalalam-baovao niarahanao tamin'ny Sardine Trésor. Sardine Trésor amin'ilay tiako be.